Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy 8 aprily 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady 9 aprily 2023 amin'ny 6 ora maraina. Araka ny vinavinan'ny toetry ny andro dia toerana maro eny amin'ny morontsiraka no mbola ahitana orana, koa samia mailo hatrany isika mpampiasa ranomasina. Ho amin'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est dia hanorana miatoato. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana handrivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 1,3 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro, hanorana miatoato. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray. Hadimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,3 hatramin'ny 1,5 metatra. Ho amin'ny Mahanoro, hatrany Taolagnaro, hanorana ny tandrifin-drahona mety haraha-kotroka. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra amin'ny vao maraina, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana izany, avy eo ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,4 metatra. Taolagnaro, hatrany Cap Sainte Marie, hanorana ny tandrifin-drahona amin'ny ilany andrefana fa ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,8 metatra. Ho amin'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hanorana ny tandrifin-drahona mety haraha-kotroka. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa manomboka ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia 1,3 hatramin'ny 1,5 metatra. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André, hanorana ny tandrifin-drahona manakaiky an'i Cap Saint Vincent fa ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiovaova manakaiky an'i Besalampy amin'ny atoandro. Hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1 metatra. Cap Saint André hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora, hatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Mahajanga. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 1 metatra. Hamaranantsika azy Analalava hatrany Cap d'Ambre, hanorina ny tandrifin-drahona ny vao maraina manakaiky an'i Nosy Be, ho maina kosa any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 9 kilometatra isan'ora, hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Cap d'Ambre. Hiovaova ny rivotra ny tolakandro ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho tony na hadimy mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia latsaky ny 4,7 metatra.